Ya manonona fiadanan'i Jesosy Kristy indray tsika manaraka n'izao fampianaran'izao andeha hianatra indray tsika mikasika ny herin'ny fitiavan'Andriamanitra amin'ity androany ity fa mialohan'izay dia andao aloha tsika hivavaka ho an'izay teny izay sy fampianaran'izay mba tena ho sokafan'Andriamanitra ny fon'ny tsirairay avy mba tena hoe hisy fiantraikany amin'izay rehetra mandray azy koa izany teny izany amin'ity androany ity ary mpapakaritsika. Raha eo aminaran'i Jesosy Kristy dia misaotra anao izay androany mankasitraka indrindra raha mbola afaka mianatra mandre ny teninao indray androany tompo taio indray ny teny hosoro ny lelako fa ny masina ampitenenao za dia fitaovana ihany ataovy mikroa Jesosy ary na iza ihany koa tompo na iza andrenesana an'izao teny izao na iza miaino dia sokafo ny fony izy ireo sy ny sain'izy ireo amin'ity androany ity Andriamanitra alalany amin'ny sitraponao marina kinoko aminao izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no naovako an'izany vavaka izany misaotra sahady ray masino amen. Ya iresaka indray tsika ny mikasika ny herin'ny fitiavana zany herin'ny fitiavan'Andriamanitra ny amin'ity androany ity zany efa teo ny baibolinao Jaona voalohany dia toko fahaefatra dia manomboka amin'ny andininy fahafito ka hatramin'ny faharoambin'ny dia dinganitsika amin'ny andininy faharoapolo zany. Jaona voalohany epistiliny Jaona voalohany toko fahaefatra dia manomboka amin'ny andininy fahafito ka hatramin'ny faharoambin'ny dia dinganitsika amin'ny andininy faharoapolo. Izao mivakin'izay teny izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe ry malala aoka hifankatia isika fa avy amin'Andriamanitra ny fitiavana ary izay rehetra tia no naterak'Andriamanitra sady mahalala an'Andriamanitra. Izay tsy tia dia tsy mba mahalala an'Andriamanitra fa Andriamanitra dia fitiavana. Izao no nanehoana ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Andriamanitra naneraka ny zanany tokana tamin'izao tontolo izao mba hahavelona antsika amin'ny alalany. Izao no fitiavana, tsy ny nitiavantsika an'Andriamanitra fa ny nitiavany antsika ka nirahany ny zanany ho avotra noho ny fahotantsika. Ry malala raha izany no nitiavan'Andriamanitra antsika dia mba tokony hifankatia kosa isika. Tsy mbola nisy olona nahita an'Andriamanitra na oviana raha mifankatia isika dia mitoetra ato amintsika Andriamanitra ary tanteraka ato amintsika ny fitiavana. Eo amin'ny andininy faharoapolo. Raha misy manao hoe tia an'Andriamanitra aho nefa mankahala ny rahalany dia mpandainga izy, fa izay tsy tia ny rahalany izay hitany hataony ahoana no fitian'Andriamanitra izay tsy hitany. Amen. Ajanontsika eo ilay izy. Alleluia. Mazava be ny tenin'Andriamanitra ry havana fa Andriamanitra zany dia fitiavana. Andriamanitra dia tia antsika izy. Dia hoe marika ny fitiavan'Andriamanitra antsika moa zany na ny olon'izay dia hoe le nanomezany ny zanany lahatokana na ny rany ny zanany lahatokana mba ho hahavelona antsika, mba hahavotra antsika ny amin'ny fahotantsika zany, satria tsy mbola itsika zao ny tanteraka fa Andriamanitra rery ihany ny tanteraka. Fa raha hoe na izaho sy anao na iza mandeha n'izao teny izao dia mino fa mety efa samy nanota daholo tsika, tsisy marina na dia raiky aza isika rehetra io fa zao noho ny fitiavan'Andriamanitra antsika zany dia avotra antsika, voavonjitsika zany afaka tamin'ny fahotana antsika. Noho nina zay ny fitiavan'Andriamanitra antsika zany araka ny tenin'Andriamanitra zay no renesintsika teo zany. Eto Andriamanitra dia miteny hoe ry malala ozy aoka hifankatia isika fa avy amin'Andriamanitra ny fitiavana ary izay rehetra tia no naterak'Andriamanitra sady mahalala an'Andriamanitra. Zany hoe le olona tia zany eto dia zao olona naterak'Andriamanitra. Fa ny olona mbola tsy naterak'Andriamanitra dia tsy mba manam-pitiavana mihitsy izy. Fa ny olona tia zany dia naterak'Andriamanitra izy sady mahalala ny zan'Andriamanitra zany, fa Andriamanitra dia fitiavana izy satria Andriamanitra dia efa tia antsika, isika efa tiany taloha, dikan'izay
tokony ifankatiany koa tsika araka lay tenin'Andriamanitra teo zany. Fa ny olona tsy tia zany de tsy mahalala an'Andriamanitra izy ary tsy ao aminy Andriamanitra. Zay zany ny alalàna fa hoe tianao zany, tian'Andriamanitra na tiany rahalanao sy ny anabavinao ianao zany dia ao aminao Andriamanitra, ao aminao lay fitiavana. Zany hoe Andriamanitra dia fitiavana, ao aminao dia lasa tia ianao zany. De eo ambany eo misy de miteny zany izy eo ambany eo hoe tsy mbola nisy olona mihitsy ozy amin'ny 2:20, tsy mbola nisy olona ozy nahitin'Andriamanitra na oviana fa raha mifankatia isika dia mitoetra ato amintsika Andriamanitra ary tanteraka ato amintsika ny fitiavana. Zany hoe na iza zany tsy mbola nisy olona nahita an'izany Andriamanitra zany. Araka le teniny koa moa eo amin'ny 20 izy de miteny an'izay hoe raha misy manao hoe tian'Andriamanitra aho nefa mankahala ny rahalany dia mpandainga zany olona zany. Za de tena tian'Andriamanitra, I love Jesus, je t'aime Jésus. De nefa izy tian'ny rahalany tsy tiany anabavany de mpandainga zay olona zay, tsy marina zany. Hoe misy olona hoe ka hoe tian'Andriamanitra izy nefa tsy tian'ny rahalany. Dikan'izay ny alalàna fa tian'Andriamanitra ianao, ny alalàna fa tiany hoe tena tianao zany de tian'ny rahalanao ianao. Amen. Tian'ny rahanabavinao ianao, tian'ny rahavavinao ianao zany. De zay no alalàna fa ity olona ty de tena hoe tian'Andriamanitra. De mijerevy ianao eny amin'ny toerana misy ianao hoe eny fiarahamonina ny fiangonana izay misy ianao hoe tian'Andriamanitra fa tsy hoe mitsara antsika izany fa mba mianatra zany tsika maka-lesona de ianao ihany mamaly azy na ianao ihany zany de mijery ny tenanao zany ianao hoe za ty ve ka tian'Andriamanitra, ianao io ve ka tian'Andriamanitra. Ny alalàna fa tian'Andriamanitra zany ianao de tian'ny rahalanao ianao, tian'ny rahanabavinao ianao zany. Jesosy de misy fotoana Jesosy ny teny teo amin'ny teo ankavanana hoe naona ozy de nomenareo hanina, na ny getaeta de nomenareo sotroina, tsy nanan-kitafy ozy de nomenareo akanjo, tany am-ponja de nivanginareo, narara de nisotranareo, de namaly reo olona reo. Tompo, taiza moa ianao no hitanay naona, taiza anao no hitanay narary, taiza anao no tany am-ponja. Zay nataonareo tam'ireo madinika reo ange de zany nanaovanareo azy. Zany hoe alalàna zany fa tian'i Jesosy ianao, tian'Andriamanitra ianao zany de nanao zavatra tam'ireo madiniky ny tompo reo ianao. Rahalan'ny tompo reo, fianakavian'ny tompo reo, an'ny tompo reo madiniky ny tompo reo zany. De farany misy de teny koa izy teo amin'ny akaviany hoe miala amiko ianareo izy fa tsy malala anareo fa naona ozy tsy mba menareo hanina, narary aho tsy mba nisotranareo, tany am-ponja tsy nivanginareo, tsy nanan-kitafy aho tsy menareo akanjo. De tompo taiza moa ianao no hitanay no hitanay ka naona. Zay nataonareo tam'ireo madinika reo ihany koa izy de tamiko naovanareo zany hoe tsy nanao reto olona reto zany nefa mba milaza fa hoe mivavaka, tsy hoe mitsara antsika zany fa mianatra antsika io. Hoe ianao mba milaza fa tian'Andriamanitra ianao nefa misy rahalanao ato mampalahelo be, tsy manana sakafo, tsy manan-kitafy izy, marary izy, de jerevanao fotsiny any am-ponja izy tsy vanginao izy. De nefa ianao fa milaza fa tian'Andriamanitra ianao. De ozy ny tenin'Andriamanitra, Jesosy mihitsy no miteny zany tenin'Andriamanitra satria Jaona moa de apôstôly ny fitiavana. Satria izy de teo an-tratran'i Jesosy izy hoe mpandainga zany olona zany milaza fa tian'Andriamanitra, tsy marina zany, mpandainga zany olona zany hoe tian'Andriamanitra izy, hoe tena tianao Andriamanitra am'sinsisa sy ny sisa. Be de be zany vezivezy-pitiavana eo. Fa raha ohatra ka tian'ny rahalana izy, tian'ny rahanabaviny izy de lazaina marina zany fa hoe tian'Andriamanitra izy satria tsy mbola misy olona nahita an'izany Andriamanitra zany ange. Na oviana mihitsy tsy mbola nisy nahita an'izany ka velona. Fa ny araka le ten'Andriamanitra teo hoe tsy mbola nisy ozy olona nahita an'Andriamanitra na oviana. Raha mifankatia isika de mitoetra ao anatsika Andriamanitra ary tanteraka amintsika ny fitiavana. De lazaina zany fa mahita an'Andriamanitra ianao zany raha vao mifankatia tsika, raha tian'ireo rahalanao reo ianao ny anabavinao ianao zany, ny rahavavinao ianao zany. Toizantsika ny fampianarana aty amin'ny filazantsara ny Matthieu 2:20 vadio ny baibolinao Matthieu 2:20 de ny andininy fahenina amby telopolo ka hatramin'ny fahefapolo zany. Matthieu 2:20 de ny andininy
fa 4 ka hatramin'ny 7 zany vakitsika amin'ny aran'i Jesosy Kristy lay tenin'Andriamanitra zay zany. Zao mivakan'izay teny zay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy vakitsika ny tenin'Andriamanitra. Mpampianatro, ny didy manao hoana moa no lehibe amin'ny lalàna dia hoy Jesosy taminy: tiavan'i Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra ary amin'ny sainao rehetra. Izany no didy lehibe sady voalohany, ary ny faharoa izay tahaka azy ihany dia izao: tiava namanao tahaka ny tenanao. Izany didy roa izany no hiatona ny lalàna rehetra sy ny mpaminana. Haleloia! Mazava be misy an'ity fariseo sy sadiseo rehetra zany nakafanany Jesosy izy hoe ny didy manao ahoana ozy ny tena lehibe amin'ny lalàna zany, araka le tenin'Andriamanitra atao hoe mpampianatro, ny didy manao ahoana moa no lehibe ao amin'ny lalàna. Dia tsotra kely ny valiny teny nomeny Jesosy azy hoe valiteny nomeny Jesosy azy dia hoy Jesosy taminy hoe tiavan'i Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra, amin'ny sainao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra. Zany hoe ny didy lehibe indrindra, zany hoe io fitiavana io zany de lazaina fa didy lehibe indrindra, didy lehibe sady voalohany izy, didy lehibe izany, tsisy didy lehibe ambonin'izany hoe fitiavana zany, fa ny didy lehibe indrindra de zao hoe fitiavana, tiavan'i Jehovah Andriamanitra. Ianao mila tian'Andriamanitra ianao, mila tian'i Jesosy ianao, mila tian'io Andriamanitra raitsika io tsika zany tena didina mihitsy ianao zany mba ity azy, satria Andriamanitra nge efa tiantsika taloha tiako zay tia aho zay ny tenin'Andriamanitra ary didina ianao mba ity azy. Haleloia, amen. Mila tian'Andriamanitra zaso ianao. Raha milaza ianao zany fa ohatra zao ataontsika hoe samy antoko politika anankiray zany, miala tsiny manona antoko politika hoe ohatra ataontsika hoe ianao zany TGV ohatra, de tsy ho tianao ve zany ny président Andry Rajoelina? Raha ohatra ka tia menao zany de tsy maintsy tianao ny président Marc Ravalomanana, tsy maintsy tianao zany le mpitarika an'le antoko, fa tsy miovaova loko fotsiny ao ianao de mody manao filandraha fotsiny hoe hiditra ato de sitranay mba mahazo projet, mahazo ny marché sy ny karazany, fa tsy maintsy tianao izy. Fitiavana de ohatr'izay koa tsika zany, tiavo Andriamanitra, zay no didy lehibe tsy maintsy tian'Andriamanitra tsika. Amen. De ny didy faharoa de zao hoe tiava ny namanao tahaka ny tenanao zany. Tiavo tahaka ny tenanao mihitsy ny namanao zany. Zay mba tianao ataonao amin'ny tenanao de mba ataovy amin'ny hafa zay le fitiavana zany. Olona tianao ve de anaovanao zavatra ratsy? Ny tenanao ve de tianao anaovana zavatra ratsy, zavatra tsy mety, zavatra adalàna? Tsy angamba ny valiny. Dikan'izay aza manao zavatra tsy mety amin'ny hafa zany raha tsy tianao atao aminao amin'ny tenanao zany. Tiavo namanao tahaka ny tenanao. Isika nge tena tia tena ny tena marina ary zay mihitsy ny lezy. Za mbola tsy nahita olona mihitsy hoe ka tsy tia ny tenany, fa tia tena daholo ny olona, tia tena. Ary tsika mitenan'izay foana fitenitsika malagasy zay tia tena, tia tena. Dikan'izay tiavo tahaka ny tenanao koa ny namanao zany. Amen. Tiavo tahaka ny namanao ny tenanao zany. De le fitiavana moa zany de hoe didy ary Jesosy ary de zay mihitsy ny tenan'i Jesosy hoe didy vaovao no meko ho anareo. De mba hifankatiavanareo zany hoe na isika samy sika koa de mila mifankatia koa tsika ry havana. Mampalahelo nge zany hoe kristianina, ray fiangonana, mpiray fanantenana, ao amin'ny Kristy, mpianatry Kristy, mifanipaka ao an-karina. Tsy mifankatia, miatsara velatsia fotsiny. Fa Jesosy de nandidy mba ahafantarany olona fa mpianatro ianareo raha mifankatianareo. Mila mifankatia tsika zany. Zay ny ahafantarana fa hoe kristianina ianao, zay ny ahafantarana zany fa hoe mpianatry Kristy ianao. Isika mifankatia tsika, mifankatia zaso ianao, mifankatia tsika rehetrarehetra. Mpianakavy ny finoana aloha voalohany indrindra de mivoaka Jerosalema, Jodea, Samaria hatrany amin'ny farantany.
Satria Andriamanitra nge tian'izao tontolo zao fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra an'izao tontolo zao nomeny ny zanany latokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy. Le zao tontolo zao mihitsy ny tian'Andriamanitra, na mpivavaka na tsy mpivavaka, na kristiana na silamo na boudista na taoista na hindoisme, tian'Andriamanitra daholo reny olona reny. Fa mba tsy ho very zay rehetra mino ny zanany latokana, mba tonga hino an' Jesosy reny olona reny mba tsy ho very. Fa Andriamanitra de tian'izao tontolo zao, na mpanota matevikoditra be aza de tian'Andriamanitra daholo. Alleluia. Amen. Tian'Andriamanitra. Ka eto Jesosy de tena hoe nandidy atsika. Miara vokatr'izay maraparana antsika azy hoe ny herin'ny fitiavana. Ianao rehefa tianao Andriamanitra io ianao, ato amin'ny Korotiana be dia be fa hijery ohatra vitsivitsika. Korotiana voalohany toko faharoa dimy andiny fahasivy. Ny vokatr'izay fitiavana zay zany, na hoe ny herin'le fitiavana, ina ny vokatr'izay zany. Rehefa ianao tian'Andriamanitra, rehefa ianao tian'ny namanao tahaka ny tenanao zany. Korotiana voalohany toko faharoa dimy andiny fahasivy amin'ny aran'i Jesosy Kristy manao hoe fa araka ny voasoratra hoe zay tsy mbola hitan'ny maso ary tsy mbola reny sofina na niditra tao am-pony olona na inona no efa no namboarin'Andriamanitra ho an'izay tia azy. Alleluia. Amen. Zany hoe ianao le tian'Andriamanitra io, ianao le tian'ny tenanao, tian'ny namanao tahaka ny tenanao io zany. Ozy Andriamanitra hoe araka ny efa voasoratra zay mbola tsy hitan'ny masonao mihitsiny zany, zay mbola tsy reny sofinao, zay mbola tsy niditra tao am-ponao, zany no efa nomanin'Andriamanitra ho anao zany. Zany hoe misy surprise, misy zava-mahagaga tsy mbola hitan'ny masonao. Tsy haiko hoe inona zavatra mbola tsy hitan'ny masonao, inona zavatra mbola tsy reny sofinao, inona zavatra tsy mbola niditra tao am-ponao ny matimatesany fonao, zany no efa nomanin'Andriamanitra ho anao zany. Zany no efa nomanin'Andriamanitra ho an'izay tia azy, manomana surprise, fanomezana ho anao Andriamanitra. Manaraka moa dia any amin'ny Salamo faharaiky amby sivifolo ny andiny fefatra amby folo, satria zaho ozy ny reketany fitiavana dia hanandratra azy amin'ny avo raha miantso ahy izy dia hamaly azy raha ora izy dia eo aminy ary ho asehoko azy ny famonjeko. Halleloia. Zany vokatry ny fitiavana daholo zany. Hoe rehefa anao tia zany, rehefa anao tian'Andriamanitra, rehefa anao tian'ny namanao tahaka ny tenanao ianao, asandratr'Andriamanitra amin'ny avo ianao ry havana. Amen. Fisandratana zany ny andro ianao vonjen'Andriamanitra ianao voavonjy. Tsy mbola misy ny hoe olona tian'Andriamanitra ka nijaly zany, fa tsy maintsy voavonjy na tao anatin'ny ady sarotra, na ao anatin'ny olana, na ao anatin'ny tsy maintsy voavonjy ianao raha vao ianao tian'Andriamanitra. Raha mbola ianao ihany ny manam-pitiavana, tsy maintsy tafavoaka ao anatin'izany ianao. Amen. Tafavoaka ao anatin'ny ady sarotra, tafavoaka ao anatin'ny zava-misy, ao anatin'ny olana, ao anatin'ny zavatra rehetra. Andriamanitra mamonjy anao. Asehoko azy ozy ny famonjeko. Zany hoe tena asehon'Andriamanitra anao fa izy lay mpamonjy, izy lay Kristy. Halleloia. Izy lay fitiavana. Amen. Ka mihina fa voarainao zay be dia be ny tombontsoa vokatra izay fitiavana zay, ny herin'ny fitiavana. Tiako zay tia aho ozy ten'Andriamanitra, ampandovako arena ozy zay tia. Be dia be zany ny tombontsoa vokatra izay fitiavana zay, ny herina izay fitiavana zay. Tsy range Solomona tian'i Jehovah, tena ngataka zavatra tamin'Andriamanitra izy. Inona zavatra nangatany Solomona? Zavatra ray, mifahendrena ozy. De naiken'Andriamanitra le izy, de na de zay tsy nangatanao aza de omeko anao. Zany rehefa tian'Andriamanitra ianao ry havana. Ianao mieritreritra hoe zavatra hafa nangatanao fa omen'Andriamanitra zavatra hafa ihany koa ianao fanampin'izany rehetra zany. Alleluia. Ka mihina fa voarainao ny hafatra amin'ity androany ity, andeha tsika hisaotra an'Andriamanitra, misoran'Andriamanitra ianao amin'ny alalan'izany teny ndrenesinao zany. Raha io misaotra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny amin'ity androany ity, indro izay mamerina ny saotra, mamerina ny voninahitra, misaotra anao indrindra zany. Zahay amin'ity androany ity Andriamanitra ny amin'ny anokafanao ny sainay, ny amin'ny fitiavanao anay marina Andriamanitra, ary ny amin'izay tokony ataonay koa dia tokony tianao zay, ary zany ny didiny efa nomenao anay tombo tsara indrindra. Mba hifankatiavana ihany koa raha masina, tompo misaotra indrindra, misaotra ny amin'ny fitiavanao amin'ny Jesosy. Ianao nefa tianay taloha, tianao koa zay Jesosy. Averina aminao ny voninahitra mandrakizay makasitraka ray masino. Amen.